Manatanteraka hiraka eto Madagasikara ny koa amin'izao fotoana izao ny lehibe ny fanelanelanana avy amin'ny SADC. Andriamatoa Joakim Machisano namafisiny ity fanelanelana mozambikana ity ary fa tokony ho tazominy ity tanim-pifidianana izay voafaritra natanterahana ireo karazam-pifidianana hoe tamin'ny firenena. Je pense que tout peut être fait dès que ce qui a été acquis ne soit pas détruit. Parce que les Malgaches ont beaucoup travaillé, beaucoup de patience, on est arrivé là où on est. Donc tout ce qu'on peut faire pour améliorer, si ça ne contrarie pas le processus, c'est bon. Tsy manohitra izay fanatsarana ny fomba hirosoana ny famahanan'ny krizy ny mpitarika amin'ny fanelanelanan'ny SADC Andriamatoa Joakim Machisano araka ny nambarany teo ampahatongavana teny amin'ny seranam-piaramanidiny vato androany raha nanontaniana ny sosokevitry ny filohan'ny tetezamita ny tokony hanaovana fifanarana ho an'ny fandriam-pahalemana. Nosoritan'Andriamatoa Joakim Machisano fa tsy tokony hanelingelina ny tetehanom-pifidianana amin'ny fanatanterahana izany. Ny fanemorana ny fifidianana hoy izy dia midika fanalavana ny tetezamita. Araka ny fanazavana nentiny, ny vondrona iraisam-pirenena sy ny vahoaka malagasy dia efa dondona ny androsoana amin'ny fifidianana izay lalana ahafahana mametraka filaminana sy fampihavanana ary fandriam-pahalemana. Raha nanontaniana mikasika amin'ny fampihavanana ataon'ny FFKM izy dia laza mitarika amin'ny fanelanelanana momba ny raharaha Madagasikara eo anivon'ny SADC fa miandry ny valin'ny fivoriana izay ataon'ny FFKM ny tenany ary nosoritany fa tsy mandray anjara amin'io fivoriana io izy. Notsindrin'ny filoha mozambikanina teo aloha Andriamatoa Joakim Machisano fa manohitra ny fiverenan-dalana amin'ny famahana krizy ny tenany. La communauté internationale attend que les élections, les efforts ont été faits pour que le Malgache puisse réaliser les élections. Et donc, je crois que nous, la communauté internationale, nous serons déçus et peu auraient la volonté de tout recommencer. Aritra dimy andro ny fitsidihana izay ataon'ity delegasiona tarihy amin'ny filohan'ny mozambikanina teo aloha ity ary izy nidinika izay rany amin'ny herivelo eto amin'ny firenena mandritra ny fehefahinianany izay toy hatramin'ny fahenina ny volana meo avy izao.